Dia ankafaliana indray ary no mihaona aminao amin'ity takarivan'ny faha-23n'ny volana aprily 2020 ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Raha mikasika ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika kosa dia hibahan-toerana kely indray aloha izany ny tsio-drivotra malefaka izay somary tsy marin-toerana amin'ny faritra sasany manerana ny Nosy, izany hoe saika maina amin'ny ankapobeny ny faritra manontolo manerana ny Nosy ho ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mikasika ny tso-drivotra kosa dia ho mafy ny fitsokon'ny rivotra aloha amin'iny morontsiraky ny faritra atsimo andrefana iny. Raha ny fiantraikan'izay tso-drivotra malefaka izay kosa ho amin'ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso ary dia rahampitso maraina izany dia amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny no andrahona ny andro izay mety arahan'orana malefaka amin'ny morontsiraky ny faritra Sava, fa raha aty amin'ny faritra sisa kosa dia ho maina ny andro. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay dia mbola misy ihany aloha ny mandrahona izay ahitana orana tandrifin-drahona indraindray ny faritra Sava sy ny tapany avaratry ny faritra Analanjirofo iny. Torak'izany ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana ary mahazo ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i iny no ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay. Ny aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana kosa dia somary ahitana orana malefaka ny morontsiraka ary ho maina moa izany any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay rahampitso izay ihany dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 16 ny ambany indrindra aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 24 ny maripana ambony indrindra. Manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 moa ny ambany indrindra aty amorontsiraka atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra amin'izay morontsiraka atsinanana izay, ary ny morontsiraka andrefana kosa dia 20 ka hatramin'ny 22 ny ambany indrindra, 31 ka hatramin'ny 32 ny ambony indrindra. Mbola 35 hatrany moa ny ho vinavina ambony indrindra ho amin'ny maripana tany Mahajanga no ahitana an'izany sy any amin'iny Antsohihy iny. Dia izay ary no masaka azo natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Anaova hatrany ny aro vava. Veloma tompoko.